Ankafaliana indray no iarabako anao amin'izao fotoana izao. Raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro manaraka aloha, amin'ny ankapobeny dia saika ho maina ny faritra maro eto Madagasikara. Any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny no saika hoe andrahona amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray. Amin'ny ankapobeny moa dia tsy ho betsaka izay rotsak'orana izay. Raha ho antsika eto amin'ny afovoan-tany kosa, raha ho amin'ny rahampitso dia saika andrahona ny andro, mety hifangaro amin'ny zavona ihany izay, indrindra indrindra amin'ny faritra avo sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika izay toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina izay. Andrahona aloha amin'ny ankapobeny aty amin'ny faritra atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ho antsika eto amin'ny afovoan-tany hoy aho teo dia andrahona izay mety hifangaro amin'ny zavona ihany izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hisitraka orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Torak'izay ihany koa Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana. Mety hiitatra hatrany amin'ny Mahanorana moa aza izay orana tandrifin-drahona izay. Ny faritra sisa rehetra kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Raha mahakasika ny tombatomban'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 15 degré eo ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny dia eo anelanelan'ny 19 ka hatramin'ny 30 na 31 degré Celsius eo. Ny ilany andrefana moa dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 35 degré Celsius. Tsy miova ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary ny faritra Boeny fa dia hanainga hatrany amin'ny 35 degré Celsius mihitsy. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso, tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!